Efatra ambin'ny folo septambra, Longue Paul. Vahiny frantsay voatendry minisitra tao amin'ny governemanta vodimbainka ny filoha Philibert Tsiranana, i Longue Paul, ny taona 1957. Tany Alfortville, France no nahaterahany tamin'ny taona 1977. Rehefa navita ny fianarana ambaratonga faharoa izy, dia niditra tao amin'ny École d'Agriculture de Tunis sy ny Institut National d'Agronomie Coloniale. Ny taona 1977 na tongavany teto Madagasikara, ka tany amin'ny faritra Miandry Vazo nanao ny fambolena paraky. Nirosaka teo amin'ny sehatra politika i Longue Paul ny taona 1977, lasa mpanotsaim-paritany tany Toliara, ary ny taona 1957 dia sady mpanotsaim-paritany tany Toamasina izy no voafidy olo-olona. Ny 25 May 1977 no voatendry ho ministra ny toekarena ety olo-malaza ity, ary lasa ministra ny vola sy ny raharaha toekarena nanomboka ny taona 1975. Ankoatr'ireo andraikitra notantanany teo amin'ny firenenareo, dia mpikambana tao amin'ny Conseil de l'Institut des Hautes Études de Tananarive, i Longue Paul. Efatra ambin'ny folo septambra, 2025, azo nitafika Britanika ny tanànan'i Mahajanga.